Salama tompoko ô! Manasa anao hanaraka an'ity vaovao. Vaovao an-tsary, vaovao an-tsiry, vaovao an-kira tsy mba mitanila. Salama tompoko ô! Humm. Salam aleikoum aleikoum salam Miarahaba an'ireo faritany Na tompon-tanàna na tsy tompon-tany Iray firenena iray fokontany Na tokantrano na tokotany Mpanao politika amin'ny antokony ihany Lohatenim-baovao izay ho ataoko niany Fanatanjahantena avy hatrany Alefa Barea Bataon'ny amboarea Fieranareo gasikarea Misaotra fa tsarea Misaotra tompoko Notolorana fankasitrana Ireo naman'ny naman'ny Barea Ambotsiroa hatramin'ny lapam-panjakana 15 novambra tamin'ny zoma Chevalier de l'ordre national malagasy hono hoe ho an'ny Metanira de Intsifa de i Abel Anise nahazo ny mari-boninahim-pirenena io ohatran'ny namany ihany fa niaro ny voninahim-pirenena io tamin'ny fiandianana kany kany ny filoham-panjakana no nanolotolotra an'izany nomeny ny mari-pankasitrahana ary mbola narahana tsodrano satria hiatrika match foot izay efa vita tamin'ny asabotsy tampina ny double-na ny atopika ny dôme de iray sy fotsy fotsiny Fahombiazana ho an'ny ekipa nataon'ny ekipantsika nahita mangarongaro ny biby an-davaka ka sendra ny tena hoe biby hafa mihitsy. Aotra sy iray ny score, ny aotra amin'izany dia azon'ny Ethiopie. Teny kely faraparany ary melohany anaovako soavadia. Mafy nareo malagasy e, tena mifangaro magie, tsy avy ny orana tamin'iny. Zay miara-miasa amin'i Kristy, mitonatonana aty, ndana modia amin'ny taninareo amin'izay. Tsy vakin'amboa na oviana na oviana ny gasy rehefa tafaray. Nataony nekiny ny afrikana fa ombilahy milalao can. Raha Niger aho tsy nately can, roa sy nenina vita milam. Raha tsy mavoa io de mahafanina, ampy traikefa efa joueur matianina. Rehareha ny gasy amin'ny taniny, mandroso foana tsy mety mijanona. Teny kely faraparany ho an'ny joueur nigeriana. Barea ve no efa rapide sa zahay mintsy no efa miram? Tena mitoto ny omby, mamakivaky no sady mitrongy. Mpanazatra anareo koa mahay e, rariny ihany nareo raha mahomby. Misaotra e! Iza? Tsy Nigeria fa misaotra am Barea. Nena ihany no tohananay, mampandroso ny mampiray. Vaovao ray, mahafaly anah de i Capitaine Fanevima lasa ambassador ny Jovena. Kôzy ve zany e? Eny hoa! Nirotsahan'ny mpanao foot ilay resaka solika rehefa amin'ny farany. Ngamba tsy tian'i Razoky mihitsy ilay naheno azy fa hoe ny laharana. Masoivohon'ny orinasa mpaninjara solika indray izao ranamana. Andriatsima Fanevima, zay no tena anarana. Marihina ihany aloha i Andriatsima Fanevima dia efa kapiteny teo aloha ekipam-pirenena Barea ka dia hahitana ny sariny dôly ny seraseran'i Jovena na mitopy mpaninjara solika na koa hoe stationnement. Alefa Jovena, ambassador sportif, alefa hoa candidat vaovao politika kanefa aleontsika hanaraka pub, aleontsika hanaraka pub. Vaovao! Yellow Faceboobaka! Likeo, commenteo, publieo, partageo Yellow Faceboobaka! 1 giga ampiasaina amin'ny fotoana rehetra amin'ny vidiny 500 ariary monja. Tsindrio ny dièse 322 étoile 65 dièse. Yo yo! Hafatra ho an'ny lisy ho an'ny lahy sy izay rehetra stylé. Salto crackers fa vaovao mandona be. Salto crackers fromage poivré. Aty jerena e! Poivré an! Salto fromage poivré. Salto fromage poivré. Tena tonga de Salto crackers fromage poivré tsiro tena bomba be. Andramo ny Salto crackers fromage poivré vaovao. Tsiro fromage sy poivre amin'ilay tianao. Salto, craquez la vie à pleines dents. Un projet réalisé, nous avons une adresse pour vous. Kentia Domiciliation, création et modification de votre société, la domiciliation de votre siège social, demande de visa, permis et licence. Et pour l'étude de marché, Kentia Domiciliation, le partenaire de choix en investissement. Ay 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 ay. Alefa Alexis a, mifohaza lesy a. Vaovao politika, Yo! Zavatra anankiray nahatsikaiky anah koa ty tamin'ilay match Barea contre Ethiopie. Spectateur ireo kandida ben'ny tanàna ka hanohana ve sa hifampitsara velatsihy? Sao dia mba ambadika politika indray koa zao? Iza sisa indray ny tao tery tany sao? Omeo anah ny mot de passe dia ho tantaraiko anao. Tantaran'ireto tantarao dia ambarao. Faniry Alban, Ranaina, Rarina Dia tsy haiko hoe hanao inona fa samy mody variana Manonona Barea ny ekipantsika tsy adinoina Aza mandainga hoa propagandy ny imasoana Efa akaiky ho tapitra amin'izao ny propagandy Ao raha fifidianana ao sady efa sasa-miandry Ny zoma tamin'ny 15 novambra iny Teny Anosy tamin'ny ministeran'ny raharaham-bahiny Aza mba taraiky f'efa nisy fivoriana Resa-pifidianana no nasiana fandinihina Ry PM Ntsay tao ny vata-tenany a! Sy ny tompon'andraikitry ny fandriampahalemana Fivoriana amin'ny hanatontosana ny fifidianana an'ireo izay ho ben'ny tanàna ho tanterahana amin'ny 27 novambra nefa nanatrika teo koa moa i Razafimahefa Tianarivelo minisitry ny atitany Efa nisy fiovana angamba ny fahasalamana tamin'ny fianjerany tany Ambatolampy tany Tadidinareo le hoe kianja monisipaly? Dia nalefa tany La Réunion, iny ve zany? Hay moa kay mba nisy olona nahatadidy ihany. Efa am-perinasa raha lery ankehitriny. Efa nandray anjara tamin'izato fivoriana. Ty fivoriana ty moa zany fivoriana an'inona? Mba ahafahan'ny vahoaka mifidy am-pitoniana. Raha praiminisitra araky ny teny nambarany, ahetsika ny mpitandro filaminana rehetra. Mialoha, mandritra, aorian'ny fifidianana. Raha ny tokony ho izy tokony tsy hisy fetra, tokony ahetsika foana isan'andro isan'andro fa tsy hoe fifidianana vao hiasa ny mpitandro. Fanapahan-kevitra anankitelo lehibe no noraisina ka ny voalohany dia hoe ny fanatevenana ny isan'ny mpitandro na aty an-drenivohitra na any ambanivohitra safe manifinify foana koa io isan'andro, maneova raha mahavita fa za faly ny hanohatra. Faharoan'izay, araka ny nambarany. Mba hisorohana ny ze mety ankasiparana, ho hamafisina ny fiarovana ny toerana miantoka ny fanatanterahana fifidianana. Raha PM Ntsay moa dia efa vaky vava indray fa tokony hanaraka didy aman-dalàna ny tsirairay. Fahatelon'izay dia fanamafisana amin'ny fanentanana ny mpifidy isan'isany. Tsy hoe hifidy eny anona ny anton'ny fanentanana fa mba hijery meloha le toeram-pifidianana. Nanao antso avy tamin'ny vahoaka malagasy raha PM Ntsay. Fa nisy ny nandray humm mba tena hiatrika sy hifidy an-kalalana fa miankina amin'ny vahoaka ze ho ben'ny tanàna. Inoako fa sasa-miandry hitsikera amin'ny faritra te hanontany enao makasika an'i Lil Jeparsa. Za koa aloha hatreto ohatran'ny tsy nahatsikaritra fa ty toe-javatra ty aloha de miha sarotra. Fa ahoana le dinika teto tsy andafy varatra? Za ndray no anontaniana. Za nga moa maharaka, nihaona aloha zareo e, de tsy haiko raha mifanaraka, hatao any Paris ndray hono dinika manaraka. Ianao ve hitantara sa tsy hitantara mihitsy e? Hitantara, lazao anay ary ny zava-misy. Ho akay, tao Andafiavaratra no tafahoana indray, ny delegasianina gasy sy frantsay, fanambarana iombonana no betsaka amin'izay, fiandrianam-pirenena no natao alasafay. Ici c'est la France. Hoano ny papay. Andafy avaratra ianao zao fa tsy any à Marseille. C'est notre fierté. Dia mbola hoano indray. Mipetraha tsara fa aty amin'ny taninay. Nisy tamin'izany ny fifampirarihan-tsoa ho an'ny delegation izay notarihin'ny mpisolo toeran'i Ratsay sy ny masoivohon'ireo mpanjanatany. Tsy vitan'ny fifampirariantsoa ihany ngambany, araka ny tapaky ny firenena mikambana, ny solontenantsika moa dia tena nanamafy fa ireo nosy ireo fiandrianam-pirenena gasy. La France kosa dia mbola ohatran'ny teo fa hoe fiandrianam-pirenen'i Frantsa hono ireo. Niarahana nanaiky hono ny tsy itovian-kevitra, nanaiky tsotra izao, zany ve dia tsy hahatezitra? Ekenareo dolidoly izao rehetra izao, toa izay tian'i la Frantsa foana no atao. Inona ihany izany no nivoriana tao? Inona moa fa dia ireo efa voalazanao? Fandinihina io tokony efa vita taty dia mbola hiverenana hatao any Paris. Faly ny anakihana, omeo vahaolana ary torio any amin'ny tribunal international. C'est notre fierté. Avereno kely hoe. Ici c'est la France. Hoano ny papay, maka anankiray moa fa de mody any amin'ny ray. Hoana zao de zao, ici c'est Madagascar. Hanjanaka voazanaka mba mipetra tsara. Lexis a, ahoana e? Inona le olana? Tsisy, ohatry tsisy atahorana, tsy azoko mihitsy. Dieny zao ianao de miomana fa peace amin'ny faran'ny volana. Ndao any Analamaitso, Analamahitsy. Ndao mba hanalaza e, za koa hanala mihitsy. Fotoana natao mba hifampizarana antsika. Fianakaviana dread aho efa vonon'ny andry antsika. Hifampizarana ny mozika sy slam, exposition. Rehefa kanto ry anona, rehefa peace de azo ifampizarana. Na zoky ianao na zandry, tsy misy fanavana. Hizotra milamina, feno fifanajana. Peace, tongava maro, yeah man. Ekonomika hoe namboly resabe. Misokatra amin'izay ny toeram-pisakafoanana voalohany vondrona KFC. Nitonatonana tany koa ny daholobe. De aza mitaraina mihitsy raha hoe lafo be. Ho tataka eo ny paosy rehefa tsy mahay prix. Tsy aleo ihany no mividy ny akoho ambany dia. Nandritra ny lanonam-panokafana azy hono, raha ny fahazahoako an'ilay kôzin'ny filoha dia anisan'ny mitondra fampandrosoana ilay toeram-pisakafoanana nataon'lerony. Ny fisokafan'ny toerana ohatr'itony mitondra fitomboana amin'ny fampiroboroboana ara-toekarena ary asa ho an'ny mponina. Andriamatoa filoha, misakafoana aloha. Ty amin'izay ary le tena resabe. Sahotaka be ny tao amin'ny FB. Ho faty ny gastro. Kôzy ve? Mister Mbin mba hazavao hoe. Misakafoana aloha e! Tsy ki anontaniana e! Ny akoho aloha tsy tokony ampiadiana. Tsy ki contre KFC. Imaginez moa hoe iza ny poulet? Enao aza mampime fa misakafoana koa. Raha koa ambany by de mihinana aloha. Ry Lexis, misakafoana wa! Mihinana salto raha sendra noana enao rahalahy fa io ny farany matsiro indrindra amin'ny goûter milay be salto fromage poivré en plus koa le poivre avy eto gasikara zany ve hitako matsiro tsara. Misy ny lehibe ho anao zay tia mizara, misy kelikely ho an'ny mpankafy irery. Ho hitanao eny amin'ny mpivarotra mazàna le izy koa tsy lafo vidy fa de mora kely. Zay aloha ny amin'iny ndao ndray resaka tontolo. Commune Malaimbandy moa i Atazoa vao vetivety izy no nisy afo nandoro. Ny ankamaroan'ny olona de traboina daholo. Vokatry ny doro tanety hono ilay afo. May ny trano miisa 85 tafo. Tsy manakelofo anao de mampipitrapitra. 366 isa voaroakan'ny afo hatramin'ny sekoly EPP. Mpianatra 140 tsy afa-nianatra, may ireo fitaovam-pianarana be da be. Fa raha zao mitohy, simba no avin'ny taranaka. Tonga tao an-toerana nitondra fanampiana ireo olona solontenan'ny fanjakana. Misaotra e, sanatria hoe loza no irariana fa misaotra betsaka tamin'ilay fiantrana. Ajanontsika hatreo aloha le hoe doro tanety. Aleo fandriampahalemana resana vetivety. Tovovavy dimy tokony hilalao dinety no tratra nanendakendaka tetsy Asisisety. Ny tsy fampiana fianarana dia mampanaonao foana. Aiza moa ny fahaiza-miaina no tsy ho simba. Nefa bavy moa dia mbola sipa tsy ampy taona. 22 taona ny zokiny indrindra. Zaza anakiroa dia Rabebe avy nivavaka no voaendaka tamin'ny alahady teo. Nikelakela hatrany moa ka dia nijabaka, ny kitapon-jaza no noendahan-dry zareo. Nikikika mafy ireto zaza niafarany, taitra daholo ny olona raha naheno an'izany. Izay tao an-tokantrano moa nivoaka tokotany, dia ireo ankizy vavy moa nirifatra avy hatrany. Nenjehin'ny fokonolona ny iray tratra ihany, natolotra ny polisy ny boriborintany fahafito. Nanao anketiny ny andriamatoa polisy, voasambotra daholo daholo nony ampitso. Vehivavy zany amizao defa tena atahorana Raha vitan'ny manendaka ihany manko tsy olana Za aloha matahotra ho akany sisety Fa sao endana sipa na sanatria voaolana Zay angamba no masaka azo arosinay Misaotra anareo zay mpanaraka tsy tapaka Mandra-peona tompoko amin'ny herin'ny Ray Amin'ny alahady indray tsika mifampitapsa Azafady kely aloha ry tantaran'ireto Misy zavatra important ho anontaniako, ahoana kay ny fanaovana Facebook io? Crédit Telma 500 no vidio, rehefa tafiditra tonga de afadio ho mega, tsotra e, ty fotsiny tsindrio, étoile 322 étoile 65 dièse fa to de 1 giga, mahafapo connexion mandritra ny fito andro zany lesy, number one Telma, afaka andefasana MP, mahazaka sary vidéo FB. Telma. Mpanohana voalohany Barea. Safidiko voalohany Malagasy hoa. Misaotra tompoko misaotra anao Misaotra anao nanaraka vaovao Vaovao an-tsary, vaovao an-tsira Vaovao an-kira tsy mitanila.